Atolotra anao. Tranom-paty. Tantara indray mihaino noforonin'i Tandra Ornella. Ireto avy ireo olona hamelona ny tantara. Arzaka, ary mampionona, ny ony, ny volana. Arliva, Ulick. Tompon'andraikitra tamin'ny fandraisam-peo, Serge Ramorasata. Tompon'andraikitra tamin'ny fandrindrana, Ulick Andriamanantena. Tranom-paty. Afaka akia za! Afaka akia za ry Noro a! Oadray! Mangina akia aloha ndry a! Hay iny ndry koa za ve akia mba falifaly satria afaka fanadinana! Afaka ihany akia za! Mangina aloha ndry ho afa tsy ao aloha mba ampio hijery ny anarako. Hay! Ao ary fa ampiako ndry e! Iza moa ny anaran-dry? Razafisoa Mahefanoro. Iza? Razafisoa Mahefanoro? Eeh! Hitan-dry? Aiza ary izany? Ao ve akia ny anarako a! Hay! Andraso aloha, ao miara-mijery tsika roa e! Hitan-dry ve hoa? Andraso aloha asesiko ny an-dry koa. Ao sa tsy ao e? Ka tsy ito ve ny anaran-dry? Ao e jereko! Io ry kala! Oay! Tsy io ve? Io marina! Afaka akia! Oay afaka tsika roa! Ahoana izao ny hafalian'i dada sy neny raha mahare fa afaka koa? Ary ny ahy koa ary akia! Faly be angamba izao ry zareo an! Andao k'aloha hipetrapetraka eto ka sady mba maka aina oay! Faly be mihitsy an! Tena afaka, misaotra an'Andriamanitra, afaka ihany akia tsika ko! Fa hono hoa akia ry Noro? Raha mandeha vacances tsika izao dia aiza no tian-dry aleha? Ny ahy ve? Any amin'ny faritra avaratry ny Nosy akia! Any Diego ve? Ie! Inona akia ny tsy havan-dry ny any a? Mahafinaritra be amiko! Han! Matin'ny olona any ndry fa ataoviko! Fa angaha any be mpamono olona ka! Oadray! Fa ndry ve tsy maharaka vaovao e! Fa ahoana akia? Ss! Reny fôrôsy reny ko! Hay ve zany fotsiny e! Hay! Fotsiny ve zany amin-dry? Ka reny ange ky antsy fotsiny no ampiasaina e! Ry zareo nga mahay miady? Ataovy ange fa matin'ny olona any hoa ndry e! Rehefa maty dia alevina ko! Hay! Tsara tsodrano zany ndry ko! Raha andeha any dia mahita anso sy meva. Misaotra akia tamin'ny tsodrano a! Ss! Mandreraka tsy. Ah! Andao akia hanatona an'izy roalahy ka! Ndao ary e! Ndry ihany no miseho be vava eo ko! Ahoana ny fandehany e? Salut a! Salut! Vavy! Ein, manao ahoana nareo? Salama! Petrapetraha aloha e! Petrapetraha, inona malaza e? Ny fanadinana ko! Hum, de, de ahoana marina, ahoana ny vokany? Dray, samy afaka daholo anie izay roa e! Kozy! Marina izany ko dray! Raha tsy nareo irery kosa e! Eny hoa! Izay roalahy koa anie mba afaka e! Izany? Dia arahabaina daholo izany tsika e! Arahabaina izany ko! Bisous bisous antsika efatra ihany izany! Eh, de ahoana aloha izany e, hein? Ary tsy asiana tondraka ve fa vacances ange ity ny andro e? Dia ahoana? Mandeha manao vacances zany ko inona moa? Ok ary e! Aiza no tianareo aleha? Ny ahy aloha any Imanila e! Imanila? Aiza koa zany? Any ambanivohitray zany e! Dia ahoana izany? Ahoana amin'ny ahoana ary? Andeha any amin'izany toerana izany ve isika sa ahoana e? Mety amiko aloha e! Tsy haiko ny anareo hoe ahoana? Mety amiko koa aloha e! Ary harena? Koa raha mety amin'ny rehetra dia mety amiko koa ka! Sakana Rakefa an! Ahoana izany ny handaminantsika ny programa aloha e? Aleo izany rafakampitso no nandeha e! Ohatran'ny mbola misy zavatra karakaraiko io mantsy e! Ein, za koa aloha mbola hieran'ny mamanay mikasika an'izay ko! Hum, za koa tsy maintsy miera! Eny ary e! Tsy maninona izay ataonareo any. Fa amin'izao aho e, averiko indray, maninona moa tsika raha manao arrosage kely androany amin'izao fafahantsika bac izao e, sa ahoana? Tena mety mihitsy izany, tsy maninona. Raikitra izany ko. Hay, ka hanao fety izany sa ahoana e? Ka maninona aloha raha mandeha mitady restaurant e? Izay tianareo ihany io e! Ka ndao ary e, sa ahoana? Ndao e, asiana tsoaka a! Tsy misy ahoana mihitsy. Io ki fa aza mihafahafa a! Fa mihafahafa ahoana moa ki za? Hita fa mihafahafa ndriko. Tsy hitan-dry ve za maka be dia be io e? Aiza koa izay nalain-dry teo izao? K'efa laniko. Noro a! Dia ahoana? Tsy handeha amin'izany hira mahafinaritra be izany ve tsika roa e? Sa an? An? Mirediredy sy ko raha tsy adalako handihy amin'izany. Maninona ary? Tsy ny olona adala ihany no mandihy ry chérie a! Chérie a chérie! Mipetraha tsara nga! Aza atao mampiady akia izany a! Jereo! Jereo fa aty amintsika daholo ny mason'ny olona. Ka izy ihany io ko. Hita fa ianao ihany. Hay io akia izay ry Noro a! Shh! Mandreraka a! Hum! Dia ahoana ry Harena? Ahoana amin'ny ahoana e? Firy ny moyenne ndry tamin'ilay farany teo? Hay ve e! 15 sur 20. Ary ny anao? Nenà 14 sur 20. Ary Harena angaha tsy mandray an'ity mihitsy e? Jereo izao Noro. Izy tena mahery misotro labiera mihitsy. Hum! Tsy mahavoa an'io aho ka. Aiza kosa e! Tena marina e! Izany e! Tena tsy mahavoa an'io aho. Ndry Cookie! Fa amin'ny firy aloha izao e? Amin'ny dimy sasany hariva. An! Hay ve efa hariva be e? Fa ahoana? Aa! Andeha hody ako. Ayy! Sahady kosa ve e? An tena marina ka! Sao dia mitaintaina eo mamanay? Andao ary ndry ateriko fa tsy maninona e! Ay! Misaotra betsaka ary. Ndao ary e! Veloma nareo! Andeha e! Veloma akia! Hono lesy ry Mika a! Elah angaha mbola hiverina eo? Any aho dia any ka! Ay ok sûr ary e! Veloma e! Ok lesy e! Not even the gods above can separate the two of us. Fa aiza moa ianao no mipetraka? Any Ampahibe. Aiza kosa any Ampahibe? Hay! Ampahibe ve dia tsy hitanao e! Hitanao ilay eo akaikin'ny Betongolo iny? Ah! Hitako ka! Ary aza mandeha mafy re ry Mika a! Ka raha tsy izany ange tonga hariva be any ianao e! Tsy efa amin'ny 6 marina ve izao? Izay hoa! Izany no antony andehanako mafy ohatran'io. Azafady ary e! Tsy maninona re izany e! Eto izany no miodina? Aa, dia avy eo dia miakatra amin'ilay fiakarana iny. Dia avy eo mivily maka aiza? Maka aty. Hitanao ve io trano menamena io e? Aiza izany? Io! Ah! Ao izany nareo no mipetraka? Hum. Dia aiza ny lalana makany? Mahitsy be ihany ka! Ah! Ary ajanony eto aloha ny moto fa efa io ny tranonay e! Hay ato izany ny tranonareo? Ie, ato izay sy neny mipetraka. Ndry, fa aiza ny dadanareo? Efa maty, efa ela be e! Zany ve? Hum! Ilaozako aloha ianao fa mbola misy dia alehako ko. Fa nga ianao tsy handroso an-trano e? Aleo re zokiny ao aoriana e! Na dia miarahaba neninay fotsiny aza ve? Aleo amin'ny manaraka ka. Zay aloha fa ilaozako ianao. Veloma ary e! Dia misaotra nanatitra an! Veloma i Harena. Rafakapitso mihitsy angamba vao tafahaona aminao an! Sûr ary e! Ody ry Neny a! Mandrosoa ô! Izao ve ianao vao tonga ry Harena? Ka mbola nanala azy kely ange aho e! Nanala azy ahoana ary? Neny a! Ka afaka baka ange izay ry Neny e! Afaka baka? Marina ve izany? Marina e! Ohatry ny manonofy aho. Tena afaka ve ndry e? Eny ho'a! Neny koa. Tsy mandainga aho. Ayy! Neny ty zany tena tsy matoky anah mihitsiny. Efa hoe marina hoa zany. Miarahaba anao aho zany ary dia mirary anao ho tonga amin'ny lavitra indrindra. Ay! Misaotra betsaka Neny a! Fa faly ve aloha Neny e? Oadray! Tsotr'izao! Zanako vavy tokana ve ny afaka fanadinana dia tsy ho faly aho? Faly aho ka! Tena faly! Faly ary efa faly koa zany Neny e! Oadray! Fa inona koa ity mampisento an'i Neny? Raha mba teo mantsy ny dadan-dry naheno hoe afaka ndry a, dia asa fotsiny izay ho hafaliany koa. Saingy indrisy mantsy. Hay aza mitomany ry Neny fa hapetsika eny aretim-ponao indray anie io e! Oka hoa zay Neny a! Marina izany anaka. Fahatsiarovana sendra nandalo ny ahy iny. Ary mangina amin'izay moa ry Neny ka! Ao, ao fa fafako ny ranomason'i Neny. Misaotra anaka. Sambatra manana anao. Neny a! Aleo aloha hikarakara sakafo vetivety dia velomy io télé io raha hijery vaovao Neny e! Eny ary e! Misaotra a! Zay fa andeha aloha a! Andao ary sombinaiko. Neny ô! Ho avy ô! Avia amin'izay hisakafo! Ho avy aho e! Efa Ho avy aho. vonona! Io, ary vetivety ianao izany a! Vetivety ve? Eny hoa, vetivety kely mihitsy dia nahavita sakafo. Tonga dia mipetraha ry Neny a! Misaotra, misaotra betsaka. Sady misakafo any tsika no miresaka an! Misy zavatra holazaiko amin'i Neny mantsy. Zavatra inona hono ry Harena izany nolazainao izany? Izao e! Aleo tonga dia vantaniko ny resaka. Eny hoa, lazao izay lazainao fa mihaino aho e! Nanapa-kevitra hoa izay mpinamana hoe hanao vacances e! Hoe hanao vacances? Dia ho aiza nareo no handeha? Any amin'izany Imanela moa izy teo ein! Imanela izany hono. Imanela? Dry, fa inona no mahagaga an'i Neny amin'izany? Aa, tsy misy. Fa hono hoa, rahoviana nareo izany no mihevitra ny handeha? Rafakapitso? Ka avelan'i Neny ve ahy e? Eny e, ohatran'ny somary tampoka ihany nefa tsy maninona ary fa mandehana e! Oay! Misaotra ry Neny a! Hay tiako be anie ity neniko ity e! Ao aloha fihiniko mihitsy! Ary mangina! Mangina io aza mitabataba be eo e! Betsaka ry Neny a! Dia kiaka faly be a! Eny e, fa sady ho any ihany ny sakafo e! Fa mba aiza koa ary izany Manely izany? Ary hono ary Harena? Ianao ity moa ve mbola hanohy fianaranao eny Ankatso ihany sa ahoana? Raha ny eritreritro aloha dia tsy hanohy eny intsony aho ka. Dry, fa nahoana izany aho mbola vonona hampianatra e? Ka za ange ry Neny hanao inspecteur de police e! Hay! Tsara izany e! Rehefa izay ny safidinao dia ekeko. Aa, fa aleo amin'izay aloha aho andeha hatory ry Neny ka. Mandehana ary e! Dia tafandria-mandry fa ampiripirimiko ny faran'ny vilia eto e! Misaotra! Bonne nuit koa Neny! Allô! Allô! James? Ie! Hay Harena manahoana? Fa ahoana e? Ahoana hoa? Aiza moa ilay fotoanantsika rehetra? Manadinodino demôry indray Harena a! Ato aminay e! Ka efa lazaina daholo ny akama rehetra? Ie! Efa teneniko daholo ry zareo ka! Ay! Ok ary e! Ok! Ary aleo hatory amin'izay fa efa milamina izany mikasika an'iny. Neny a! Neny a! Neny! Inona ary izany antsoantso vao maraina izany ry Harena a? Ka anio ange ilay fotoana andehanako e! Hay moa! Dia efa manahoana ny fanomananao ny entanao isan-karazany eo? Efa voaomana daholo ny zavatra tokony ho entiko ka! Ka andao ary aloha hisakafo maraina vao mandeha kosa ianao e! Ary andao haingana ary e! Maika be aho! Aiza moa ilay andehananareo teo? I Imanoela, Imanela moa? Ie, any mihitsy! Ka zao ry Harena a, mitandrema tsara ianao an! Ayy, ny amin'ny inona indray izay ry Neny a? Ny amin'ny zavatra fady ihany ka inona indray e? Tsy misy atahorana ny amin'izany e! Tsy izany mantsy anaka fa ny antony ilazako anao amin'izany an, sao dia misy zavatra manjo anao fotsiny any. An? Fa nahoana kay ry Neny? Neny izany koa dia be fanahiana mihitsy an! Hum, tsy ho lava resaka aminao eto aho fa ny hafatro fotsiny dia hoe Mitandrema tsara ianao. Eny hoa! Sa ve? Eny e! Ataovy tsara fotsiny ny vacances dia aza manaonao foana any an-tanin'olona any a! Eny re ry Neny a! Ah! Zay aho aloha fa ndeha haka ny entako any amboa vetivety a! Adry, ary raha fa nihinan-kanina ity Akia ianao? fa voky aho ko! Sao dia tara eo koa? Hum! Mandehana ary re e! Reto fotsiny nalaiko tany re ry Neny a! Ary vetivety ndry izany? Hay izay maka an'ireto koa ve dia ho ela? Eny hoa, eny ary e! Faingàna ary! Izay ary fa lasa e! Andraso vetivety aloha. Ah, fa misy inona indray? Hum, ty an, ty misy vola kely ataon-dry goûter any. Ay, misaotra ry Neny a! Veloma Neny! Veloma ary e! Dia aza adino ny zavatra nolazaiko teo an! Eny hoa! Veloma Neny! Veloma ary! Eh, mangina rery indray aho zao fa lasa i Harena ity. Alao aloha hiditra ao an-trano e. Aiza ihany ary Harena no mbola tsy tonga hatramin'izao? Efa nitelefaonina anefa ve izy e? Nitelefaonina azy aho fa tsy azo mihitsy e! Ohatra e! Fa tsy izy ve ity tamin'ny manantona ity e? Ee. Manao ahoana nareo? Salut! Efa ela nga nareo no niandry teto? Efa elaela ihany a! Zao avy akia-ndry vao tonga. Hita ho ako. Sempotra, za efa nandeha haingana be mihitsy. Ka za koa ange tsy nahalala hoe amin'ny firy no mandeha e! Nareo koa tara lava mihitsy ny ka. Tara lava izany. Ka handeha amin'izay izany sa? Ie, niandry an-dry fotsiny ange no nataonay teto e! Aty aloha mba ataovy miaraka aminareo ny entako ry James a! Ay, eto aty ary e! Ay, ao e! Ao tonga dia dira daholo fa enga ary tsika e! Alefaso amin'izay ary e! Ay, lasa izao an! Tairo rangahy va? Fa mbola lavitra be nga ry James a! Ee, lavidavitra ihany aloha e! Any akaikin'Ambanja any no misy an'ilay tanàna. An! Hay ve lavitra be e! An! Ary nareo ve côtier? Ie, tsy izany fa za nge teraka tany Nosy Belleville e! Fa any akaikaikin'Ambanja any no misy an'i dadanay sy mamanay, tany no niaviana e! Hay ve ry ty? Za ange rehefa afaka cepe dia niakatra taty amin'ny ville taty e! Humm! Efa ela koa izany e! Ô reto a! Tsy azo atao nge miresaka amin'ny mpamily fa mangina amin'izay loka a! Chut! Tain ianao e! Ny aty nge azo de volant e! Aa! Marina koa izany e! Azafady akia a! Aza mandeha mafy be ianao ry James fa sao dia manao accident aty tsika ka! Chut! Efa hoe matokia fotsiny hoa nareo a! Tsisy accident izany fa za nge azo de volant hoa e! Ny tampoka nge tsy mahalehilahy e! Aa! Sy nareo koa rangahy. Alao ary aloha tena hilamindamina indray e! Aleo fa hitandrina tsara amin'izay aho. Efa tonga ve tsika e? Ie, efa tonga ka. Tsy hitanao ve le plaque misy soratra hoe Imanely io e? Ary toa ohatran'ny feno ala be nge izany ry James e! Ie, zay aloha e! Marina raha tsy hampatahotra ny hiditra ao. Ah! Tsy maninona izany ki io a! Calme fotsiny ndry. Ka jereo amin'izao ko! Hitan-dry ve izao e? Tsy misy anie izao na dia trano iray aza e! Fa aiza le toerana ry James fa toa ohatran'ny avilivilinao aty nge izay izany e! Eny ho'a ry ty. Nareo kosa. Sao dia tsy aty aloha le toerana ry ty a! Nareo koa rangaha mandreraka tsy. Ka mba manontany ange izay ry James e! Inona izao no tokony hatezitra anao amin'izany? Ka nareo be question tsinona ko! Maninona zao raha mangina fotsiny dia mandeha? Ka inona kosa anefa lesy no maharatsy an'izany fanontaniana izany a? Ok zay fa sao dia teraka ady ok a! Zay ny an'lah. Inona koa ny an'lah e? Ok zay ho hafa nareo koa! Nareo lehilahy indray anie nitarika ady eo e! Aleo koa mangina dia lasa volamena amin'izay e! Fa aiza marina le izy ry James a? Shh! Atsy aloha atsy e! Efa tsy lavitra intsony hoa. Aiza izany aloha izany e? Tsy mahita n'inon'inona mihitsy ange aho e! Miandrasa fotsiny rangaha fa nareo koa tsy. Lalana jerena dia vava kombona ka! Hitako. Sady tsy azo atao hoa ny mandrebireby sôfera. Marina akia izany ry Harena a! Zay dia tonga tsika. Ah, aleo aloha nareo roa vavy mijanona ato anaty fiara ato fa zay roalahy dia andeha hijery olona ao e. Mandehana ary e. Ok. Ody ry dadabe sy bebe a! Aiza ze olona ô? Dadabe sy bebe a! Hay, nankaiza ze olona ty e? Mbola ity ry Mika. Ohatran'ny tsisy olona ato izany fa aleo rangahy tonga dia miditra tsika. Aa, Sao dia ohatran'ny tsy mahalala fomba lty e? Ah, tsy maninona izany io e! Efa fantany! Ka ndao ary midira e! Hum, ok aloha maka tongotra kely ka! Ary be vovoka be ato izany an! Ah! Maninona raha misy vohaina aloha ny varavarankely? Tena manepotra be ato ry ty a! Ity efa tsy efa ela be ve no tsy mifafy e? Tsy haiko! Tsy haiko mihitsy lesy e! Jeren'i Lany e! Ny fanaka rehetra zao feno vovoka daholo. Sss! Aza taitra elah fa diovin'izy roa vavy io rehefa avy eo e! Aleo marina aloha hivoaka hiantso azy roa vavy ka! Aa andraso fa aleo miaraka makany e! Reny akia ry zareo fa tamy a! An! Dia ahoana hozy ny olona tao? Ao ary tsy misy olona ko. Fa tsy misy olona ahoana e? Zany e! Trano be io ve dia tsy misy olona? Tena marina izany e! Mandany ry rovavy raha tonga dia hiditra any fa izay simika aloha hitady toerana azo ametrahana tsara an'ity fiara ity e! Dia eto manaraka anareo koa ny entanareo an! Andao akia ry Noro tonga dia handeha! Hay! Alaivo akia ny entan-dry fa sangisangy izany a! Andao ary e! Tsara akia izany tanàna izany an! Eny hoa! Andao hoe tonga dia hiditra ao an-tranony! Andao ary e! Ndao! Ndrikaiky ô! Aiza ny vovoka? Tsy rariny kosa izao e! Ndrikaiky! Tena isika sy ndry izany nanadio an'io? Ary be dia be nge ny hevitra ato amin'ity trano ity izany e! Ndrikaiky ô! Vovoka izany! Hita akia koa! Inona izao ny ato ambadika ato? Lakozia! Ary mba madio kosa akia ny vilany atoko! Mbola tsy nampiasaina angamba izy izany ka! Ka aiza aloha nametrahana ny entana e? Eto atao e! Eto amin'ity maloto be ity ve? Ka ho aiza indray e? Dia ahoana aloha ny fomba nadiovana an'ity trano ity e? Shh! Aleo zaraina roa e! Ndry mankany amin'ny efitra ilany avy any, dia za avy aty. Raikitra? Tsy maninona, kanefa za ange akia ohatran'ny matahotra e! Za koa ange e! Nefa ve ity dia avela amin'izao fotsiny? Dia aiza koa izao ny chiffon hanadiovana an'ireto? Ohatra misy anaty kitapo koa fa jereo e! Ity moa ny an-dry? Hay, iny. Ireto ve izany? Ity izany ny an-dry dia ity ny anako. Ameo aty ary e, taty ny anah. Tranom-paty. Tranom-paty. Reraka akia za a! Ndry izany koa akia mora reraka a! Ka mafy be nge le asa teo e! Ndry koa angamba tsy zatrako, zanaky ny mpanana. Maneso koa ve ndry izany e! Mipetraha re ndry rehefa reraka e! Ody ry izy roa vavy a! Zay ry zareo fa tonga. Aiza nareo e? Aty izay e! Aiza izany aty izany e? Aty aiza ary izany? Hitako. Aty ambadikareo e! Oay, hay ve! Ary efa misy lakozia tsara be ohatr'izao kay ato a! Eny hoa. Humm! Ary misy fofon-kendy milay be izany. Manitra be izany sakafo izany, inona ny ao? Oadray! Milay be ny sakafo nataoko ao. Inona e? Henakisoa nendasina. Waouh! Dia misy lasary ve miaraka amin'izany? Ie, lasary karaoty ny ao. Tena milay izany a! Sady amin'ilay ilaiko azy mihitsy. Sady efa masaka ange e! Fa tonga dia makà vilia sy seza e! Ok! Matsiro akia izy izany a! Hitako ndry milela tanana. Tena tsara a! Dainty i Noro misafotafota be mihinana an'ilay izy. Milela tanana izy. Ah, zao reto a! Zao no ataontsika a! Aleo misaraka efitra tsika andro any hariva e! Dia i Harena sy Mika ato ambany fa za sy Noro any ambony. Ahoana, raikitra? Tsy maninona izany e! Mety izany ka! Mety Zao mihitsy e, izany. vao avy misakafo izany tsika tonga dia matory an! Efa hitanareo ny efitrano ao ambany ao? Ie, efa hitanay ka! Hum, tsara izany. Ka rehefa lany izany ny sakafo tonga dia samy mamonjy ny azy avy an! Ok, raikitra izany e! Izay izany e! Ie. Fa amin'ny firy ary izao andro izao? Alao hoe jerena. Oay! Efa amin'ny 12 alina. Za nefa ity mbola tsy matory foana. Dray! Jereo koa ity Mika miesona be ohatran'ny inona. Ary ohatran'ny misy mandehandeha ange ao an-dalantsara ao izany. Sao dia mpangalatra aza. Nefa sao dia ho iray amin-dry zareo ao ambony aza no nandeha nankany amin'ny WC. Kanefa ange ohatran'ny efa ela ihany no nahenoako an'izany an! Aleo mihitsy aloha tairina i Mika fa sao dia tena mpangalatra izany ka! Mika! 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 Mifohaza aloha e! Mifohaza hoa ianao fa misy olona mandehandeha any an-dalantsara ao izany. Matoria rangahy fa tsy misy an'izany ao a! Ka za ve dia tsy henonao e? Hum, matoria aloha ka! Jereo fa miverina natory indray. Andriamanitra o, inona re izany e? Ah! Ah! Tena misy rivotra mifofofofo be koa. Toa, toa manantona aty ange izany feo izany e! Ah! Ah! Ary toa misy mandondona ary izany. Ovaina ve? Aleo rangaha ovaina dia mety eo izay tohany a! Fa nefa matahotra aho. Dry, ary toa tsy misy olona. Aleo indray izany hidinako. Ary ahoana koa ary io jiro matimaty io e? Oay, oay, io, efa misy vehivavy mitafy lamba fotsy. Tonga hakanao aho ramatoa a! Ah, ah, aza manantona ahy ianao a! Aza manantona ahy ianao! Oadray! Fa inona koa ity ipetrahanao eo ambony fandriana ity? Ka ilay zavatra niseho tamin'ny alina iny angaha tsy henonao e? Ah! Fa inona ny zavatra niseho tamin'ny alina? Ilay olona nandehandeha saika namono ako. Ianao koa miteniteny foana. Saika namono anao ahoana e? Ka saika namono aho a! Ahoana koa izany? Zao e! Ianao natory be ohatr'ireny iny ireny. Hitanao nisy olona nandehandeha tao an-dalantsara tao? Dia za le avy namoha anao iny. Saika namono anao? Ieny hoa! Ahoana koa izany e? Ka henoy aloha fitantarako fa ianao koa. Ieny ary e! Nisy olona nandehandeha hoa tao an-dalantsara. Aa. Rehefa tsy nifoha ianao le nitairiko iny a, dia nisy nandondona teo amin'ny varavarana teo. Sady amin'izay nisy rivotra oay nifofofofo be. Nivaky ny varavarana kanjo tsy nisy olona na dia iray aza tao. Dia avy eo indray dia nidiko ny trano. Tampoka teo anefa somary matimaty izay ny jiro. Dia avy eo nisy vehivavy niakanjo fotsy be teo am-baravarana sady niteny hoe tonga haka hono izy. Ohatray. Fa tena nisy marina ve izany olona nandehandeha tao an-dalantsara izany aloha e? Eny ho'a efa hoe tena nisiko. Ianao ange no tsy mino ahy e! Azafady ary e! Rehefa misy amin'ny manaraka dia teneno amin'izay aho. Izany an! Hum! Ianao koa ohatran'ny olona manany ihany. Andao aloha any amin'i James sy Noro e! Andao ary e! Ahoana ry izy roa? Nga mbola matory e? Manaitra vao maraina akory ary izany. Ho avy e! Izay ihany akia! Fa nisy inona e? Nisy vaovao ratsy tamin'ny alina e! An! Izany ve? Nisy vaovao ratsy hoa! Aleo aloha fohazina ary James e! Ie! Mifohaza! Mifohaza fa efa maraina ny andro! Aha! Aza fanaitaitra ry Noro nga! James, mifohaza hoa ianao fa misy vaovao ratsy anie hono e! Reraka be an! Vao, vao, vaovao ratsy inona? Eh, nisy vaovao ratsy lesy e! Inona izany e? Tantarao azy re ry Harena a! Tamin'ny alina ry reto a, nisy olona nandehandeha tao an-dalantsara tao a! Tsy henonareo ve? Hum! Dia ahoana izany ry James? Tohizo akia a! Dia rehefa avy eo a, nisy rivotra nifofofofo sady tonga dia nivoha ny varavarankely. Dia avy eo nisy nandona tao aminay. Dia avy eo nivoaiko ilay trano. Dia nivoaiko ilay trano hijereko hoe iza ilay nandona tao am-baravarana. Dia ahoana? Kanjo tsisy olona ataoko. Fa ny tena loza! Matimaty anie ny jiro e! Dia nony niherika aho dia inona hozy no hitako? Misy inona? Lazao akia! Tsy mino nareo raha teneniko. Fa. Vehivavy manao akanjo fotsy lavabe sady nanantona ahy izy niteny hoe tonga haka anao aho ramatoa. Dia niantso vonjy aho avy eo, nefa tsy nisy nare. Tena, tena marina ve akia izany a? Marina akia izany ry Noro a! Nareo ve dia tsy mino ahy mihitsy e? Ka hono ary James? Mba misy fanontaniana tiako ho tena anontaniana anao. Hoe ahoana? Misy matotoa ve ity trano ity e? Tsy haiko. Aza mba atao an'izany ry James a! Mba lazao izay tena marina Aza moa e! manafina aminay moa e! Ka tsy haiko hoa! Sady ahoana koa moa no ahafantarako hoe tena marina ny tenin'i Harena raha tsy mahita porofo aho e? Ka izany efa lazaiko anareo izany ny porofo rehetra ka inona indray e? Mbola tsy ampy izany e! Ka inona ary ny porofo tadiavinao e? Tsy haiko hoa! Zavatra hafa ohatra. Mitady zavatra hafa inona ohatra? Ssss! Nareo koa rangahy mandeha aloha nareo mandeha mivoaka any fa mba olona maraina amin'ny zavatra tsisy dikany ohatran'izany ve rangahy tena tsy. Ssss! Aa! Andeha koa za rehefa tsy mino ianao ka. Manako tabataba tsy. Mandehana mandeha any mihitsy e! James a! Inona ary ty ataonao ty? Inona koa ny anao e? Mandehana koa raha te hanaraka azy any ianao. Lasa koa aho e! Mandehana daholo mihitsy mandehana angaha fa mandrebireby tsy. O ry Noro a! Noro a! Ahoana e? Tsy ao intsony akia ny fiara a! Mety nisy nangalatra angamba. Inona tsara hoe ity lazain-dry? Zany hoa! Nisy naka ny fiarantsika. Tena marina ve izany e? Hay efa hoe tena marina e! Andao ange jereo e! Oay! Tena nisy naka tokoa! Dia ahoana izany? Ahoana izao hozy izy James amin'izao? Hum! Dia ahoana ny atao? Tsy haiko mihitsy akia! Izao e! Henoy ndry a! Hoe ahoana? Aleo aloha miverina any an-trano miantso an'izy roalahy dia ho hita eo ny tohiny. Izay hitan-dry fa mety atao e! Ny hatezeran'i James amin'izao fotsiny no tsy tiako ho hita. Ka tsy maintsy ho fantany ihany ange izao e! Ka mandenana raha teneno haingana izy e! Sady tsika koa moa naninona e? Fa angaha tsika no nampanjavona ny fiarany? Izay aloha e! Tsy misy idirantsika mihitsy izao raha ny tena marina. Ka andao ary araka hiteny ihany tsika sy ndry ka! Ndao ary e! Tonga dia antsoiko an! Ie. James a! Ahoana e? Ahoana? Avia vetivety nge ianao e! Fa, fa misy inona e? Tsy hita nge ny fiara ry James e! Ahoana tsara? Fa tsy hita ahoana? Zany e! Very hoa le fiara! Hein! Avia nge jereo raha tsy mino ianao e! Fa ahoana koa ary izany? Oay! Andriamanitra ô! Tsy manaiky an'izany aho a! Hein! Aiza ny fiarako? Ka zay koa ange ba gaga ry James e! Aiza hoa ny nataonareo ny fiarako fa tsy manaiky an'izany aho a! Hein! Ahoana ary Harena? Matiko ianao a! Efa hoe tsy hitako hoa! Hein! Zaho aza anaovanao vazivazy mihitsy ange e! Tsy mivazivazy aminao izany aho e! Ka ahoana fotsiny e lazao! Ok izay ry James fa tsy nanafina an'izany ange izy e! Fa ahoana izao e? Matiko ity a! Fa misy inona ry tia? Hein! Tsy hita ity ny fiarako a! An? Tsy haiko na hoe lasa aiza. Ary mety nafenin'ny ankizin'ny lahy angamba a! Ahoana koa izany e? Ka zay e! Nankaiza fotsiny teo ary ny fiarako a? Tsy nanary ny fiaranao izany aho e! Ka iza indray ary a? Matotoa! Iza mihitsy a? Aza, aza, aza vonoin'ny lahy ohatran'izao ilay izy ry James a! Ka tsy manaiky an'izao fotsiny aho fa aoka aoka inona e! Ataovy izay ahitana an'izay fiarako izay fa tsy manaiky moramora an'izany aho a! Sao dia efa tsy rariny kosa izao e! Mamany fotsiny ity. Ok izay ki loha a! Ok izay Harena. Mipetra tsara kosa ianao ry James a! Manafinafy zavatr'olona tsinona ka! Tsy nanao an'izany aho ry reto a! Noro a! Jereo anie raha tsy mangana mihitsy angamba ny tarehiko nanaovany azy e! Ianao kosa ry James a! Tena tsy mety ny ataonao a! Aa! Mandreraka ahoana fotsiny izany fiara manjavonjavona izany fotsiny eo? Andao aloha hiditra any an-trano dia any no hita ny hanaovana anao e! Ny lahy koa moramorain'ny lala izy. Alina sahady indray ity ny andro. Inona indray re ny zavatra hiseho eo e? Amin'ny firy moa izao? Amin'ny 12 alina indray. Miky ity efa matory be. Io koa raha hiesona a! Hay! Njay indray fa misy rivotra mifofofofo be. Aa! Ary toa. Aa! Misokatra ny varavarana. Aa! Ary toa misy soratra koa eo amin'ny rindrina eo. Aa! Matahotra marina. Ao hoe vakiana an! Atero any amin'ny fasan-drazako aho. Oadray, Andriamanitra ô, ampio aho re e! Ary toa maheno olona mitomany koa anie izaho izany ao an-tokotany ao e! Toa ohatran'ny feom-behivavy mihitsy izy izany an! Io fa mivoha midanadana ny varavaranay. Iny koa le le vehivavy fa mipoitra sady mafy be izany fitomaniny izany. Marina tsy mankareny ny tsofina. Atero aho e. Andriakaiky o. Atero any amin'ny fasan-drazako aho e. Atero e. Atero. Miala any ianao e. Miala any ianao. Mandehana any amin'izay misy anao any ianao ka! Ato no misy ahy ramatoa ty a! Ato no misy ahy. Ato amin'ny ahoana e? Ato ny tranoko. Any am-pasana no tokony hisy anao fa tsy ato e! Tsy handeha aho ramatoa ty a! Tsy handeha aho a! Fa inona ary no tianao ataoko e? Ny hanateranao ahy any amin'ny fasan-drazako, izay no ilaiko. Eny ary e! Ya, eny hoa fa ataoko e! Eny ary, zay fa lasa. Nisy zava-niseho indray anie tamin'ny alina ry Mika e! Ah? Tamin'ny alina indray ve? Eny ho'a! Ah! Mba tantarao indray ary hoe! Heverina fa milaza angano ve izaho e? Ohatran'izao ny fandehany. Hum, tantarao fa mihaino anao indray aho. Aha! Maly an! Tsy nandondona intsony izy fa tonga dia niditra. Henjana be an! Fa ahoana? Ka zao, misy rivotra mifofofofo be indray dia tonga dia mivoy io varavarantsika io. Kanefa dia gaga aho zao maraina izao fa mihidy tsara ilay varavarana. Zany an! Hum! Dia ohatran'ny ahoana izany vehivavy izany e? Lava volo be ve? Ie! Izy aloha tena lava volo be e! Ary ny tarehiny manahoana? Aa! Tsy hitako. Zany kosa ve tsy mistery ry Harena? Tsy haiko intsony e! Na iza aza ange niteny hoe ato hono ny tranony e! Ato ny tranony? Fa tranony ahoana koa moa ato? Fa nga ato fasana e? Ka zany no teneniko taminy hoe tsy tranonao aho ato. Tena loza koa zany ka! Marina raha tsy hiafaran'ny fahafatesana ity raharaha ity ry Mika a! Zany hoa! Fa inona koa ity lazainao ry Arina? Sady izy ange niteny hoe aleveno any amin'ny fasan-drazako aho hozy e! Zany? Ka raha vao tsy manaraka an'izay lazainy eo tsika an! Hum! Angamba mety hanaraka hatramin'ny aina mihitsy. Aa! Aza miteniteny foana ohatr'izany ianao ry Harena a! Tsy miteniteny foana izany aho fa mba eritrereto tsara aloha ny zavatra lazaiko e! Hariva sady indray ky ry Nolo ny andro ka. Ary tena vetivety an! Ie. Dray, ary maninona ndry no miseto? Ka ty matotoa miseho amiko isak'alina ity ko. Teo fotsiny ny mason-dry rehefa miseho ilay izy dia milamina e! Tsy mety akia! Efa mba miezaka ihany ange aho e! Ka zay no mahavoa an-driko! Tsy tokony hisaina lalina an'iny intsony ndry! Ka tsy aminareo tsinona ny toerana matoa nareo samy milaza an'izany. Aza atao an'izany kosa akia. Ny alaheloko an-dry nge no antony ilazako an'izany e! Misaotra an-dry aloha mba malahelo anay e! Tsy misy isaorana akia an-dry koa. Fa hono hoa akia? Hum, hoe ahoana? Avadika ny resaka e! Hum, ndry ve akia mbola hanao fianarana eny Ankatso any sa tonga dia hiasa? Aleo akia manohy aloha izay vao miasa. Ary ndry? Za angamba akia mety tsy hanohy intsony ka. Fa ahoana akia? Ka jereo ange ny fahasahirananay anay sy Neny e! Efa miserana be mihitsy anie Neninay vao mahazo vola e! Dia inona izany ny ataon-dry? Hiasako inona indray? Dia asa inona no ataon-dry amin'izany ka? Hanao inspecteur de police akia za a! Tsara kosa aloha izany e! Kanefa ange akia za mbola te hanohy fianarana any Ankatso e! Dia inona ary no atao amin'izany e? Tsy misy ko! Fa nareo nga tena tsy manam-bola mihitsy e? Nandaozan'i dadanay anay anie akia no nahatonga ny fiainanay ohatr'izao e! Zay ange akia tsy manam-bola izany mihitsy e! Nilaozan'i dadanareo e ndry? Nareo manko e! Fa lasa aiza izy akia? Efa maty akia izy a. Ay, zany e? Mbola tamin'izaho vao 5 taona dia maty izy. Izany hoe 13 taona lasa izany izay. Hay, efa tena ela be e. Dia inona no nahafaty azy? Miala tsiny aloha raha be fanontaniana a. Tsy maninona akia a. Nobizinin'olona akia no nahafaty azy a. Fa ahoana akia? Ka dadanay anie tia misotro toaka be e, dia nararaotin'ny olona. Ahay! Hum. Aleo ajanona amin'izay aloha izany resaka izany fa efa voaloatra koa ny sakafo ka. Aleo antsoina amin'izay izy roalahy. O ry Mika sy James a! Ary aleo amin'izay hatory ka. Inona indray ary izao ny zavatra hiseho ao amin'ny harena ao e? Andriamanitra ô, ampio izy. Fa dia nahoana ary no izy foana no isehoan'izany zavatra izany e? Tena mahagaga mihitsy. Ary aleo akipy amin'izay ny maso dia matory ka. Oay! Toa taitra tampoka aho. Fa inona ary ny antony nahataitra ahy teo? Ary ohatran'ny naheno olona nandondona aho teo an! Fa firy aloha izao e? Efa amin'ny 11 sasany alina marina. Tena misy mandona mihitsy izany trano izany ka. Aleo hoe anontaniana. Iza izao ô? Ary toa tsisy mamaly. Ah! Izay indray fa misy mandehandeha eo amin'ny tohatra ao. Tsy mazava izao ka. Aleo fohazina haingana James. James a! James a! Mifohaza ianao. Fa misy inona e? Ianao ve izany e? Inona? Ianao ve hoa izany? Oay, fa inona tokoa ry Noro izany feo izany a? Tsy haiko. Ary sao dia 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 izany le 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 zavatra nolazain'i Harena e? Ohatran'ny mivoaka izany varavarana izany ry James e! Eny tokoa Noro a! Kanefa ange ohatran'ny tsara hidy be izy io teo e! Matahotra ry James a! Tena matahotra be aho! Aza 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 matahotra! Oh, matahotra! Tsy misy atahoranao izany re eo e! Jereo fa lasa mipanampana be ny varavarantsika! Jesosy o eny tokoa! Efa misy vehivavy mitafy lamba fotsy be! Fa iza io e? Iza io e? Tsy haiko! Iza io e? James a, matahotra be aho! Matahotra be aho James a! Matahotra be aho James a! Tsy maninona io ry Noro a! Lasa! Lasa ianao mandeha any! Maninona? Maninona tsara? Andray, inona no mampihomehy anao eo e? Ianareo ko! Tranoko ange ato e! Iza moa no nandidy anareo hiditra ato? An? Tsy nisy tompoko. Tsy nisy. Izany hoe nidikiditra fatany fotsiny izany nareo? Izy tompoko no. No naninona? Izy no nampiditra anay tato tompoko. Ahoana tsara? Ianao no nampiditra azy ireo tato? Mifona re tompoko ô! Mifona aho! Mifona fona inona e? Maty ity androany! Maty ity androany! Avelao re izy tompoko e! Avelao re izy e! Maty tena androany e! Ahoana? Aza ketaina! Vonjeo e! Vonjeo! Vonjeo! Maraina ihany ity ny andro marina. Ary aleo hoe jerena James a! James a! James! James ô! Ry lanitra ô! Maty ve James e? Aleo hoe asiana ranomanitra aloha. James a! Ah! Chut! Aza mikikiaka aloha ianao. Ah! Aiza ny marary anao? Ny tendako. Efa lasa angaha izy teo? Ie. Tena, tena nanenako marina ny nitsofotsofoka tato amin'ity trano ity ry Noro a! Aza miteny izany aloha ianao fa misy zavatra tsy mazava ato e! Eny e, marina izany e. Ka inona anefa? An? Tsy haiko. Mety hoe misy faty tsy voalevina angamba ato a! Aza hitako marina. Dia inona izany ny ataontsika? Za aloha tsy mahavita mipetraka ato intsony e! Za koa! Tena nijaly ange aho tamin'ny alina teo ilay nikendakendainy teo e! Ka tsy ianao irery ange fa na za koa aza e! Ah! Izany ve?